tuberculose mianaka no fabetsaham-poniny ben'ny tanàna lalora valomanana ny zaka mafy fa navitana mpandroso Madagasikara manana manam-pahaizana saingy manitra olo-marina Arivani Sabotsy fa 7 ny volana Aogositra taona 2024 manatra ny fiarabana tompo-klasy sy tompoka vavy tonga soa atao anatin'ny fampalalama vaovao eto amin'ny fahitalavitra MBS asaina ampanajana ianao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny pejy ny politika avy hatrany no isataratsika ny fiarahana fanapahan-kevitra lehibe ary tsy ho an'Antananarivo irery fa ho an'ny Madagasikara iray manontolo ny fanapahan-kevitra izay noraisy ny Filoha Karavalomanana irotsaka ho kandida ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra hoy ny solombavambahoaka Fetra Ralambozafimolona izay mpikambana tao anatin'ny fikambanana Tikarivo tamin'ny zafotoana izany no mafisiny ihany koa fa zava-dehibe ary azo antoka ny ampandroso ny tanàna Antananarivo sy ny renivohitra Madagasikara satria manana paikady matotra ahafahana mampandroso ny tanàna ny Filoha Karavalomanana fanadihadina eo amin'ny sary sindrantsariny Andre Rakotomala. Nanomboka ny taona 1997 no nitondra ny komina Antananarivo ny Filoha Karavalomanana tamin'ny alalan'ny fikambanana Tikarivo tamin'izany fotoana. Roa taona nitondrana ny tanàna Antananarivo ny tenany saingy hita vetivety ny fivoaran'ny tanàna indrindra fa teo amin'ny fahadiovana. Isan'izany ny fanamboarana ireo lalana toy ny manoloana ny sekoly Masindamisely Amparibe, iny lalana Anosy sy ny fanamboarana ny tsena izay mbola mijoro hatramin'izao, ny lalana eo 700 hektara izay raha mahita ny amafiny ka ampolo taona ny aty aorian'ny fanamboarana vao ahitana fahasimbana vokatry ny tsy fisiany fikojakojana. Ny zava-bitany teo anivony ity komina ity no isan'ny namporisika ny malagasy nanosika any Karavalomanana eo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena tamin'izany fotoana izany ka tsy Antananarivo irery no sitraka fampandrosoana toy izany fa i Madagasikara iray manontolo. Lehilahy mahitsy tsy mihatsara velatsy ny Filoha Karavalomanana vahoaka miasa anatin'ny fanarahana fitsipika voky ary ampy sakafo no isan'ny tena tarigetrany hoy ny mpikambana teo anivony fikambanana Tikarivo tamin'izany fotoana. Tsapa hoy ny fanazavana fa tsy fitiavam-boninahitra na fitiavan-tseza hita amin'ny Filoha Karavalomanana fa tena fitiavana ny vahoaka malagasy mba hialana amin'izao fahantrana izao. Mivala ankehitriny zany satria nandre ny fanambarana nataony ny Filoha Karavalomanana omaly dia ny hoe ny mahakandida azy amin'izany fifidianana ho ben'ny tanàna zany. Tsy nisy tsy nahatsiaro raha mpanao politika na olon-tsotra atao hoe fa tonga taona ny amin'ny zavanisy tamin'izany andro ny Tikarivo zany tamin'ny 770 raha nirotsaka ho ben'ny tanàna ary lany soamatsara ny Filoha Karavalomanana dia nahita ny asa natao tamin'izany. Tsy azo lavina ny fiovan'ny tanàna na fotoana fohy aza na ben'ny tanàna azy satria roa taona ihany dia nirotsaka ho filohan'ny repoblika moa izy tamin'izany fotoana. Mahatsiaro amin'izany fotoana atao hoe nisiny ny fampandrosoana nisiny ny fiovana teto an-tanàna n'Antananarivo zany ny vahoaka n'Antananarivo dia izay nanao anto zay valy ny antson'rareo inona dia ao anatin'ny fiomanana isika. Avanana amin'ny asa fampandrosoana raha ny Filoha Karavalomanana ho hatrany ny fanazavana tombony ho an'ny mponina eto Antananarivo izao fanapahan-kevitra noraisiny izao. Mba hiverenany ny marenivohitra n'izany Madagasikara zany mba teny voaka zany hoe fampandrosoana ny tanàna Antananarivo mba tsy hitsangamenatra intsony na amin'ny alalany hoe reny filaharana marobe iarahantsika nahita na voaka nyreny vondrona iraisam-pirenena mahakasika ny hoe iza ny tanàna maloto indrindra, iza ny tanàna sy ny tsy fandriam-pahalemana indrindra, iza ny tanàna anisany zany Antananarivo ka mba mahafatsika an'izany mba hiverenany tena fampandrosoana mba hiverina ny fanantenan'ny vahoaka sy ny fatokisany vahoaka ny mpitondra dia efa nirotsaka ny lazany fahavononany irotsaka ny Filoha Karavalomanana zava-dehibe zany ary tsy ho ana irery fa ho an'ny vahoaka malagasy mba ho fierana zany hoe Antananarivo renivohitra Madagasikara mba hiverina zay fatokisany vahoaka ny mpitondra hoe indrindrandrindra teo ary mba nanana ny toerany amin'izay zany Antananarivo zany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria ho taratry n'izay le hoe fampandrosoana me any vao mety haingy zany any mety hiverenany zany hoe fitantanana mahomby eto amin'ny firenena zany dia atombontsika amin'ny Antananarivo zany. Mahafantatra tsara ny filanimponina eto Antananarivo ny Filoha Karavalomanana satria efa teo no niaingany tamin'ny sehatra ny fanaovana politika. Efa io ny lakile fa ny mponina Antananarivo no mila foazina amin'ny toromasony ho hatrany ny fanazavana. Azo antoka fa ho foana ny fitarainan'ireo lazaina fa ambany tanàna atsoatsy ary ho mendrika ny atao hoe renivohitra Madagasikara amin'izay Antananarivo.
fa tsy marina ny filazana angazety iray fa nivarotra ny tanin'ny komina Antananarivo renivohitra ny ben'ny tanàna teo aloha lalao Ravalomanana hoy ny fijoroana vavolombelona nataony lefitry ny delege teo anivony boriboritany voalohany tamin'ny fotoanandrony. Raha ny angom-baovao ihany koa dia nilaza fa tsy misy mihitsy ny délibération momba izany ny fivarotana tany izany nandao telo anivony filan-kevitry ny tanàna izay tompony fanapahan-kevitra tamin'ny fotoanandrony. Fanadiadiana eo amin'ny sary sindatsariny Andra Kotomalatrany. Fanaratsiana manoloana ny fanambarana ho firotsaham-kofidiana ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra nataony filomarika Ravalomanana ny lansoratra angazety iray nivoaka androany milaza fa nivarotra ny tanin'ny komina Antananarivo renivohitra ilalao Ravalomanana fony izy ben'ny tanàna. Raha nisy tokoa izany dia efa ela no nivoaka ny dossier koa ny fanazavana. Ben'ny tanàna ny sedrany mafy indrindra hatramin'izay nisy ny komina Antananarivo renivohitra ilalao Ravalomanana satria tsy nahazo famatsim-bola tamin'ny fanjakana ny komina tamin'ny fotoam-pitondrany kanefa ny asa atao tokony be dia be. Ny ministeran-drano ohatra ny tokony nandray an-tanana ny fandraofan'ny fako teto Antananarivo renivohitra tamin'izany fotoana izany kanefa lasa ny komina no voatery manamara fiarabe miisa 10 isaky ny alina mandroaka fako satria tsy nahavita ny asa ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana izany hoy ny lefitry ny delege tao amin'ny boriboritany voalohany. Dia manomboka sady ny fanaratsiana raha ny hoe fivarotana tany dia raha tsika malala angambany fa ny teo aloha izay midimbiasana ary no mivarotra n'ireny tambetsaka teto Antananarivo reny ary tao anatin'izany izay mpitantana teo aloha izay raha tsika malala raha ny hoe fivarotana tany tamin'ny fitondrana lalao Ravalomanana angambany dia lainga izay afafy anaratsiana sy anapotihana ny kandida izay efa nanao fanambarana ankehitriny dia mifolo Ravalomanana zany. Raha ny disiplinina izay nentina tao anatin'izany tanàna Antananarivo zany dia mafy ny disiplinina tao ary ny tsy mahomby rehetra, ny manao kitoto rehetra, ny manao foana rehetra raha vao mitsango ireo zavatra ireo dia avy hatrany dia mandray fepetra ny tompona andraikitra voalohany tamin'izany. Zany hoe tsy mitombina velively ny famarotana izany tany zany satria izay teneniko izay hoe ny izay rehetra tsy nanaraka ny disiplinina izay napetraky ny mpitantana tamin'izany dia esorina amin'ny toerany avokoa. Raha tsika malala ny zavatra misy koa faratsiana dia hoe tsy navaolana tamin'izany fotoana izany ny mpitantana tanàna Antananarivo. Raha tsika malala fa ny raha ny fako manokana resantsika tamin'izany fotoana izany dia ministera izay misahana ny rano no mitantana ny samyva zany hoe tsy anjaran'ny ben'ny tanàna Antananarivo no misahana ny fanariana ny fako any amin'ny toerana izay misy azy nefany tamin'izany fotoana izany dia na tsy andraikitry ny komina ary tamin'izany ny fanaterana an'ireny fako ireny amin'ny toerana izay misy anazy dia ny ben'ny tanàna dia nandray andraikitra isan-kalina dia manofa camion 10 isaky ny arrondissement entina anadiovana ny tanàna Antananarivo mba hisian'ny fahadiovana eto. Isan'ny lahara-pamehan'ny ben'ny tanàna lalao Ravalomanana tamin'izany fotoana izany ny fandoavana ny vidikatsembohan'ny ireo mpiasa nanao ny asa fanompoana ny vahoaka niaraka taminy. Izany no tsy nandrenesana fitokonana na fitakiana karama teo anivon'ny CIA nandritra ny fotoana ny tantanany ny komina. Ara-dalàna ihany koa ny fanomezana prima ho an'ireo mpiasa tamin'izany. Ankoatr'izany ny mpanadio rehetra teto amin'ny tanàna Antananarivo reny mpamafalalana hitantsika ireny alohan'ny dia hianatra ianao maraina, alohan'ny dia hiasa ianao maraina, ny lalana izay alehanao dia madio avokoa. Zany ny disiplinina ny ainana tao anatin'izany izay nentina nanatsarana ny Antananarivo na tsy misy ary ny famatsim-bola izay nomen'ny fanjakana nandritry ny 5 taona. Ny karamam-piasa tsy tara, ny asa atao fampandrosoana ny Antananarivo nandeha avokoa ary raha tsika malala zao reny toerana izay amitsika miteny zao fanariana rano C3 reo lakan-drano izay mandeha ireo izay projet tamin'ny fitondrana lalao Ravalomanana no izay horaisin zareo ankehitriny izay irerehavany fa tamin'ny fitondrana lalao Ravalomanana nanaovana reny lakan-drano reny isaky ny isam-bolana dia misy foana ny fanadiovana reny lakan-drano Vaovao ankoatra ny fanadiovana andavanandro izay ataon'ny mpitantana ny tanàna Antananarivo sy ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny fa misy ny fanadiovana Vaovao mba hialana ny tondran-drano sy ny tariny natao tamin'izany na tsisy aroan'ny famatsim-bola. Isan'ny tetikasa nahafantarany mponina Antananarivo renivohitra ny ben'ny tanàna lalao Ravalomanana ny tetikasa soiombonana anamboarana ireo lalankely isaky ny elakelan-trano teto Antananarivo ho hiatrany ny fanazavana. Ny fanatsarana ny toerana izay lazaina foana moa hoe ambany tanàna
dia tamin'izany fotoana zany zay a dia na vita nanao lalana pavé ny elakela-trano rehetra teto amin'ny anivony tanànanarivo an 6 arrondissement dia nanantanterahana an'izany a lalakely tamin'ny pavé zay nentina nanatsarana ny tanànantananarivo tsy misy famatsim-bola tsy nisy famezana avy amin'ny fanjakana fa ny mpitantana tanànana tananarivo no nanamboatra ny tady vahaolana nentina nanatanterahana an'izany raha ny fanadiadiana atrandry dia tsy nisy délibération momba ny resaka famarotana tany tamin'ny commune nandalo teo anivo ny filan-kevitry ny tanàna tamin'ny fotoam-pitondrany ny lalao ravalomanana nanomboka ny taona 2014 izay nandimbo toerana ny filohan'ny délégation manokana na ny PDS tamin'izany Edgar Razafindravay. Famitoy kosa ny asa fampandrosoana sy ny fampandenan-draharaha eny anivon'ny commune na dia eo aza ny fivoahany tety andro mpifidianana ireo voafaritry ny teti-bola-panjakana ho amin'ny taona 2024 ity ihany nefa no atao amin'izany raha ny fanazavana misy ny lalana mamaritra ny fametraha-pialana raha toka mbola irotsaka ho ben'ny tanàna ny ben'ny tanàna amperinasa amin'izao fotoana izao fanadiadiana. Tsy mahasakana ny asa fampandrosoana eny anivon'ny commune na miteraka olana ho an'ireo ben'ny tanàna amperinasa izay mikasa mbola irotsaka ho fidiana ho ben'ny tanàna ny fivoahany tety andro mpifidianana raha ny fanadiadiana. Misy ny lalana mamaritra ny pitsopitsony amin'ny fametraha-pialana raha toka mbola misy ny fikasana irotsaka ho fidiana ho an'ny ireo amperinasa. Tsy mametra ny asa fampandrosoana tokony atao sy efa tapaka atao anatin'ny teti-bolan'ny commune ho an'ny taona 2024 nefa izany ho ihany ny fanazavana. Raha ho an'ny commune Alasora manokana dia amin'ny herinandro avy io no iroso amin'ny fanapahana ny teti-bola izay ampiasain'ny commune ho an'ny taona 2024 ny mpanolontsaina raha ny fanazavana azo. Ny tety andro mpifidianana moa zany raha ny voalaza dia ny faraky ambin'ny folo ny volana Desambra ary ny asa zay tokony tanterahana eto amin'ivon'ny commune dia tsy maintsy atao arak'izay efa namaritana azy tany am-piandohana. Misy ny fivorian'ny mpanolontsaina zao amin'ny herinandro ny amin'ny fandiniana sy ny fanapahana ny teti-bola 2024 avy io satria na ahoana dia izay ny zavatra voalazany lalàna hoe mivory ny mpanolontsaina zay manapaka ny teti-bolan'ny commune amin'ny taona ho avy amin'ny herinandro faharoa ny volana Aogositra. Zany hoe ny zavatra zay natao zany sy ny volavolaina tany am-piandohana dia izahana ny anatanterahana azy arak'izay tety andro zay efa voalamina. Aorianany fametraha-pialana ny ben'ny tanàna satria ny ben'ny tanàna zany mandrapahatonga ny fametraha-pialany zay izy moa zany ny ben'ny tanàna mandrapahatonga an'izay fotoana izay dia mamindra ny fahefana amin'ny lefitra voalohany ben'ny tanàna zay lasa ben'ny tanàna mpisolo toerana mandritra ny andron'ny fampelezan-kevitra sy ny fivoahan'ny valim-pifidianana zany. Tatak'izay zany ny zava-misy raha ohatra ka hoe andeha ametra-pialana ka anao candidat na irotsaka amin'ny fifidianana ny ben'ny tanàna amperinasa. Mbola betsaka ireo tetikasa mbola ho atao eto anivon'ny commune raha ny fanazavana atrandry. Isan'izany ohatra ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny famahana ny olany rano izay mampijaly mafy ny mponina ety an-toerana raha ny fanazavana natao ny ben'ny tanàna atrandry. Mazava ho azy moa zany voatapaka tao anatin'ny teti-bola tamin'ny taona lasa zay ampiasainy amin'izao fotoana izao fa tokony hisy ny asa fikojakojana ny lalana atao anatin'ny commune Alasora, tokony hisy ihany koa ny fiahina ny ara-tsosialy dia misy ihany koa ireo asa marobe zany zay tokony tanterahana moa zany hatramin'ny faran'ny taona fa misy tety andro izy iny dia arakaraka ny tandrify ohatra hoe alohan'ny orana zao zahay dia tsy maintsy andeha anao ny fanadiovana ireo tatatra maro samihafa ny fanamboarana ny lalana moa zany dia efa mandeha amin'izao fotoana izao ny fikojakojana ny ankoatran'izay ihany koa dia ireo tetikasa maro zay tsy azo ialana zany fanatsarana ny fomba fiasa ato anatin'ny commune dia alefa daholo zany rendretrarehetra reny satria izay no efa tetikasa ny fanarahana sy ny tapahan'ny mpanolontsaina. Raha ny lalàna dia iray volana mialohan'ny fifidianana no mametra-pialana ny ben'ny tanàna amperinasa izay mikasa mbola irotsaka mamindra fahefana amin'ny lefitra voalohany ny ben'ny tanàna ho candidat. Fampandehanan-draha raha fotsiny nefa no ataon'ny mpisolo toerana fa tsy afaka mandray fanapahan-kevitra goavana sy vaovao raha ny lalàna atrandry.
Iverenantsika ihany izay tontolon'ny politika izay rehefa aveo fa ivadika vaovao makasika ny fahasalamana vetivety isika, isan'ny aretina tsy misy soratra manokana ivelany ny tuberculose, mety iseho amin'ny endrika maro ihany koa izy io ary mahevaika sady mora miparitaka. Asorana tsara nefa ity aretina ity fa mila manatona toham-pitsaboana aingana raha vao miseho ny trangan'aretina mba anamorana ny fitsaboana. Sitraka Ratovina Mintsoa sy ny Artanjona no mitatitra antsika ny antsipriany izay. Aretina azo avy amin'ny biby na bakteria antsoina hoe bacille izay mitondra ny anarana scientifique Microbacterium tuberculosis ny tuberculose. Mpikarika teratany Alemana iray antsoina hoe Koch nahita azy ny taona 2020 ka izay no nahatonga ny anarana hoe bacille de Koch. Ity bakteria ity moa dia miditra ao anatin'ny vatan'olombelona amin'ny alalan'ny rivotra. Mety soritra aretina vitsivitsy toy ny mafana hoditra, mikohaka lava, reradava ny olona iray tratran'ity aretina ity. Misy karazany maro ny fisehon'ny tuberculose izay mifindra amin'ny alalan'ny pititrora. Amin'izao fotoana izao dia miamianaka be ity aretina ity noho ny fahabetsahan'ny mponina. Mora tsaboana nefa ny tuberculose raha vao vantany isehon'ny soritra aretina ka manantona ny tobim-pahasalamana. Statistikan'ny OMS dia manambara fa eo amin'ny 25% ny olona rehetra dia efa contracté tamin'ny bacille io. Zany hoe efa nifandray tamin'ity bacille na tuberculose ity. 20% fa saingy izao ny mahazaka azy dia tsy miteraka aretina, fa ny tsy mahazaka azy eo amin'ny 10% eo dia miteraka aretina. Ary efa tonga izay aretina izay dia ny statistika nomen'ny OMS zao 1,300,000 ny olona matin'ny tuberculose tamin'ny taona 2022. Ny tuberculose dia mamely ny tenan'ny olona manontolo. Misy ny tuberculose cérébrale ny anaty atodoha, misy ny tuberculose maso oculaire, misy ny tuberculose ny hoditra, misy tuberculose ny tratra, misy tuberculose ny tsinay, misy tuberculose ny taolana, zany rehetrarehetra zany. Mety misy ny atao hoe tuberculose daholo. Mety misy tuberculose ny tenda koa ary amin'izany fitrangan'ny tuberculose zany. Maromaro ireo fisorohana azo atao amin'izany toy ny fahadiovana, ny fanaovana arovava ihany koa. Aretina mahafaty olona be indrindra ao aorianan'ny COVID-19 ny tuberculose raha ny tatitra azo avy amin'ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana. Fa iverina ao anatin'ny vaovaon'ny politika vetivety isika raha mbola alevina any ambanin'ny tany ny fahamarinana dia tsy hoavitra ny firenentsika. Lesoko agoavana ho an'izao fitondrana rajoelona izao ny tsy fananana olo-marina, olona vanona sy vonona hiasa ho an'ny tombotsom-bahoaka sy ny tombotsoam-pirenena. Etsakilany maonena sy mampametra-panontaniana ny fahanginan'ireo manam-pahaizana maro manoloana ny fampitehana sy ny fampahantrana inina atao amin'ny vahoaka malagasy izao ho iatran'ny fanazavana fanadiadiana. Manan-karena manam-pahaizana i Madagasikara saingy manatra olo-marina isan'ny manapotika ny firenentsika izany. Betsaka ihany koa ireo manam-pahaizana mody fanina sy tsy samandray andraikitra noho ny fanjakana mampiseho ambony lalàna eto amin'ny firenentsika ka samy mampangina ny fahamarinana sy ny lalàna hoy ny solombavam-bahoaka fetra rahalambozavim-bololona. Ohatra akaiky izao mahazo ny fiainam-bahoaka izao, tsy misy vahaolana hoentiny mpitondra manoloana ny zava-misy fa ny kolokolo sy ny kinamanamana no manjaka ao an-dapa ho ihany ny fanazavana. Na iova impolazan'ny gouvernemanta rehefa ny fahamarinana no tsy ao dia tsy antenaina ny fiovana eto amin'ny firenena sy ny fiainam-bahoaka. Lasa firaisana tsy kombakomba nisy tao anatin'ilay fitantanana n'ilay firenena amina mpikambana tao anatin'izany gouvernemanta zany. Zay zany zavatra tsapa aloha tato anatin'ny fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina. Dia ny hoe iny zany nandrasan'ny vahoaka zay le hoe mila olona madio, mila olona sa. Fa tsy hoe akory satria ny filoham-pirenena ny prime ministre no ambonina ny lehibeny. Dia hoe kena avokoa zay zavatra teneniny. Satria mba olombelona ihany koa izy mety manana ny fahadotsony, manana ny fahalemeny. Mila samy joro manitsy hoe ry mandrehitra zanaka samy olona entina sy ny mpitondra. Izy koa nge entina toy ny vahoaka. Fa tadidio tsara fa izy nge ny vahoaka no mandray an-tanana.
karamany sy ny tamin'ny karamany zay vola be tsy toko tsy foroana oarina amin'ny fahatarana avoaka ka zay le fijoroana fahadiovana fahamarinana hoentina ao anatin'izay eo ny fahaizany tsy ametra-panontaniana intsony a rehefa fantatry ny rehetra ny hoe iza ny tokony ho minisitra inona ny mety faripahaizana ananany inona ny traikefa ananany le tena hoe tanjona napetraka hoe asony vahoaka any ve tena zay ve noho ny fatohan'ireo olona rehetra eo sa sanatry le lasa le vondrona misy azy no nomeny vahana na sanatry mivava le hoe le mety le toerana ny avinina faritra ohatrany tsy nisy akory zay a na le hoe ny olona kaikikaiky sy ny reny ihany nazo tombontsoa satria napetrako conseiller technique atsy napetrako chargé de mission atsy napetrako anatsy fa raha tena asa mivaingana hoan'ilay vahoaka sy le firena ohatrany tsy tapaka zay nanisany tena olona marina akoatran'izay fahaiza manao sy ny traikefa nananany a de mila olona marina la firenena mila olona vandrina samy joro hatramin'ny farany na ny fahaizany na ny traikefa dia mampametra-panontaniana tsy ny fahaizana miresaka sy ny mandadresaka no amaritana fa mahavita ny mpanatanteraka fa ny bainga voavadika ny zava-misy iainana isan'andro aloha hatreto dia delestazy rano tsy misy vidim-piainana midangana tsy fisianasa tsy fandriam-pahalemana lalana tapotrapotika ho ihany ity solombavam-bahoaka ity fa izay rehetra le dia ahitana azy avokoa amin'izao fotoana izao tsinona izany fa ny asa fanamboarana na bisikileta asa maro mpanao ary asa mahavelona tsara tokoa ny fanaovana bisikileta izay ho atsika eto Antananarivo amin'izao fotoana izao tsy visa araka izany ireo olona izay mivelona amin'ity asa fanamboarana bisikilety ity ndao arahantsika ny fanadiadiny ny sitraka Ratovinambinitsoa eo amin'ny sary sy ny ratsariny ny aro-tanjona mahakasika izay asa be mpanao ary tsy zoviana maro ny fanamboarana bisikileta efa antonany maro ingarenenina nanao ity sehatry asa iray ity ary io namelomana ny vady aman-jana nanomboka ny taona 370 izany hoe efa raiky amin'ny 30 taona izy no teto amin'ny 10 ora sasany maraina izy no tonga eto manomboka ny asa ary maizimbava vilany vao miala eto tsy misy ny zavatra hay ho azy fa ianarana sy ilofosana ary karohana trany mba ahazona vokatra tsara bisikileta no resaka maro ireo fitaovana hita eto mba hanamboarana sy hikarakarana ny simba manomboka amin'ny 400 ariary manisy rivotra ny kodiarana eto mety tafiakatra hatramin'ny 4 alina ariary ny sandany fikarakarana ny fanamboarana bisikileta ary arakaraka ny simba ny sarany eny Anozy be ny fakana ny fitaovana ampiasaina amin'izany fikarakarana izany noho ny fitombon'ny mpanamboatra bisikileta dia miena ny vola miditra saingy rehefa misy ny hividanana ny arotsaka an'io dia izay ny zava-dehibe ho hiatrany ity farany ny anay moa zany dia tia ny asa nefa nofonina tamin'ny voalohany ary efa maty any amin'io ny tena ka raha to mitazona ny asa zay a dia hitanay mahasoa anay le izy raha ny tena marina dia asako manokana mihitsy le izy satria ny tena zany anisan'le nikitikitika sy nikarokaroka zavatra hoe inona ny atao rehefa hatrizay anirina any mba hoentina iainan'le taranaka iainan'le zanaka dia ity zany hitanay efa matotra sady tsy dia misy firy masokarena fa fanamboarana sy fanaovana le zavatra olona simba no antony atao eto mahakasika bisikileta zany dia zavatra bisikileta simba resaka voalazy resaka fanampenana resaka mekanika kely madinidinika mivaly bilao maty le zavatra olona dia ny tena no tonga dia mahafantatra hoe zao no maty amin'io dia tonga dia ambarina le izy dia soloina ny fanambarana bisikileta eto zao ohatra zao manampina zao eo amin'ny 5000 manapopy eo amin'ny 200 dia manala voale eo amin'ny 2000 manaova vérification générale eo amin'ny 100 000 na raha mifaravalapona zany dia eo amin'ny 100 000 eo zany manao montage na bisikileta fotsiny mampitaraina azy kosa nefa ny siosion-dresaka mandeha amin'izao fotoana izao ny hanesorana azy ireo eto amin'ity toerana efa nisy azy hatr'izay ity vokany ny taintaindava ihany koa izy manoloana izay mety ho fanesorana azy amin'ny toeram-pivarotana tontolo numerika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena kosa mihazakazaka ny tontolo numerika manerana izao tontolo izao ka niteraka ny loha-hevitra teo anivony fifanankarozan-kevitra maneran-tany hoe ny anjara asany faranitan-tsaina artifisialy amin'ny famolavolana ny hoavy ny fampandrosoana ny tanora Vaovao izay notanterahina tany Chine moa ity nahitana ny loha-hevitra ity ndo raha tsika ny fanadihadiana mahakasika izay
Nisy ampifanankalozan-kevitra ny Global Youth Forum momba ny fampivoarana nomerika nataony alakamisy teo tamin'ny fiantsonan'ny tanora mpitalika maherin'ny 304 eno anivon'ny fikambanana iraisam-pirenena sy ireo manam-pahaizana manokana momba ny fampandrosoana nomerika. Nandray anjara tamin'ny fanankalozan-kevitra momba ny lohahevitra, ny fahaiza-manao sy ny indostria eo amin'ny tontolon'ny hetsika faran'ny tantsaina artifisialy. Ho an'ny tanora eran-tany mba haka ny fahafahana nomerika sy karoka fiara-miasa iraisam-pirenena momba ny fampandrosoana sy ny fitantanana. Ireo mpandraharaha avy amin'ny firenena samihafa dia anjara ny fomba fijeriny mba hampiroborobo ny teknôlôjia nomerika ho fampandrosoana maritra sy ny zava-misy virtualy. Nambaran'izy ireo fa fahafahana lehibe ho an'ny tanora maro ny fampidinana ny sakanara teknôlôjia mba hahafahana mamoaka hevitra aingana ary mampivelatra aingana ny fahaiza-mamorona ny fampivoarana nomerika sy hahafahana mifandray bebe kokoa amin'ny tanora hafa manerana izao tontolo izao mba hanana fandraharana bebe kokoa. Nizara fahalalana sy fahaizana ho an'ny tanora fanankalozan-kevitra ny tanora tao amin'ny forum. Ireo tanora mpandraharaha avy eo amin'ny lafivalon'izao tontolo izao dia miresaka momba ny fahafahana sy ny fanambentin'ny teknôlôjia nomerika amin'izao fotoana izao ny andraikitry ny tanora manoloana ny faran'ny tantsaina artifisialy. Ny tanjona dia fampiasana amin'ny fanabeazana sy fampianarana ny zokiolona ny fomba fampiasan'ny teknôlôjia. Ireo zavatra rehetra ireo dia anjaran'ny tanora ihany koa mampiasa azy io mba hampandeha aingana sy mba hahazoana antoka fa manana fahafahana amin'ny dijitaly sy ny fivoarana famokarana eo amin'ny tontolon'ny asa izay tena ilain'izy ireo ny anjara asany. Izany no natao dia mba hipaka amin'ny toeram-piasana ny fampiasana teknôlôjia toy ny amin'ireo mampiasa amin'ny anjerimanontolo ao amin'ny gouvernemanta mba hijery ny tontolon'ny fahaiza-manao ny teknôlôjia. Tapitra ny fampahalalam-baovao antsika tompo-kilasy tompo-vavy tamin'izao hariva izao mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mankasitraka ny teknisiana ihany koa nampitany sary sy ny feo tamintsika tsirairay avy tany ny sampana fampahalalam-baovao no mametraka ny soavatsara fa ny fandarana mbola mitohy eto amin'ny fahitalavitra MBS. Mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetrarehetra veloma toko.